Hatsaram-pinoana toy ny eo ambony vato. Aleloia! Aleo ho avy izay ho avy, fa ianao ilay miorina eo amin'ny tapo, eo amin'ny vatolampy, mijoro sy maharitra. Aleloia! Dia ampaherezina ianao androany. Ampaherezina ianao androany. Aza kivy. Aza kivy. Aza kivy. Aza kivy. Aza kivy. Aza kivy hoa! Aza kivy e! Dia hoe za tsy maintsy kivy. Iza izay niteny an'izany? Za tsy maintsy kivy. Dia ho kivy koa ianao. Fa rehefa mahereza ianao dia atao hoe mahery aho. Mahery aho! Haleloia! Mba maty amboalohany devoly e! Mahery aho Satana! Mahery aho fakam-panahy! Io anie misy foana e! Io fakam-panahy io lazaiko fa misy io! Fa aoka ianao hahery! Haleloia! Ny fahasahiranana io misy io, fa ianao mahery. Ny aretina io tsy maintsy misy io, fa ianao mahery. Ny tsy fahampiana io tsy maintsy misy io, fa ianao mahery. Haleloia! Inona no mampahery anao le finoana ao anatinao? Ny Fanahy Masina ao anatinao dia mamboly finoana. Izay no nahatonga amin'ny tenin'Andriamanitra izay ao anatinareo dia lehibe lavitra noho izay eo amin'izao tontolo izao. Koa rehefa ampaherezina ianao dia aza ketraka. Aza maninona hoe. Mba tadidio ahoana izy Davida? Inona jereny le Goliath? Mba hainao zany hoe Goliath zany vao maheno an'izany fotsiny dia efa matahotra. Dia avy aiza izy? Goliath Filistina avy aiza? Avy Angata. Na ilay anaran-tanàna koa mbola vao mainka mampatahotra. Inona moa zao anaran-tanàna mampatahotra? Iza ilay Lesiana président anaran'ilay tanàna? I Rasa sa inona ilay tena mampatahotra vao mainka? Ay ay ay. Dia toy izany, dia hiteny anao aho, ilay Goliata mpanenjika ny zanak'Israely, izao mpanjaka miaramila, oh, ilay Goliata be avy any Gata. Dia vao mainka hatrany am-para rehetra, vakio ny Baiboly fa izay lehilahy rehetra tao amin'ny Israely vao naheno an'io dia vaky, nandositra, nipoitra, niledeka kely Goliata. Ohatry ny olana ihany e! Milamindamina e! Ahoana e? Ahoana rahavavy? Ahoana raha mahafinaritra e? Taintaino milamina tsara. Farany tamin'ny teo, bokotra indray Goliata. Miendrika vaovao ary miaraka amin'ny tena fitaovana ity hanamotramotrana mihitsy ny fiainany. Dia iny izay kely finoana rehetra dia nirefatra, nitsoaka. Vakio ny Baiboly fa avy eo dia nitsoaka nandositra hoy izy, ny lehilahy Israely rehetra. Fa Davida kely tonga avy any. Ah! Reny ah! Tena hiady amin'ny rahalahiko any ady. Misy zavatra mampatahotra. Manakorontana ny fiainam-piangonana. Manakorontana ny fiainam-pianakaviana. Manakorontana ny firenena. Ah! Avelako aloha ireto onjy kely ireto. Fa lasa izy. Ahoana inona no tadiaviny ireto? Ireto ireto fromage ireto antsoinao. Lasa! Tonga teo. Fa ahoana hono e? Aty an-tsana aty. Ah! Izao hono e, izao, izao, izao. Ah! Izay mandresy an'io an! Dia ataovy nataon'ny mpanjaka. Ah! Fa tsy sahy e! Mety tsara tarehy be ny zanako mpanjaka fa tsy sahy! Iza izany hamono tena amin'io Goliata be io? Tsy sahy! Mandeha dia inona moa? Dia toa amin'ny fanjakana daholo no momba azy. Ha! Aiza izany misy ohatr'izany? Dia toa amin'ny fanjakana daholo no momba azy. Izay ilainao izany tonga dia manoratra fotsiny izao dia azo. Dia inona moa? Dia be dia be ny tombontsoa azo ho an'izay mandresy an'io fahavalo io. Dia samy miezaka niofana, ahoana ny atao, mianatra nanao, ahoana mba hampitomboana ny diplaoma, ahoana mba hampitomboana ny certificat, ahoana ny zavatra atao, ahoana ny fahaizana hamonoana an'io, ahoana ny teknika ahafahana mandresy an'io. Dia samy nanao izay azo atao. Fa iny dia tetika kely Goliath, tonga indray ny maraina, tonga indray Goliath. Fa ahoana e? Fa ahoana ihany e? Ah, tsisy maharesy e! Fa tonga Davida, ahoana sy ahoana hono e? Dia izany lazaina anao izany hoa e! Reo tombontsoa, ianao tonga dia lasa vanatolahy mpanjaka. Hay! Fa tsy dia izany ny zavatra ilain'i Davida. An? Tsy zavatra ara-nofo, tsy resaka materiel, tsy tombontsoa be ara-nofo, fa ny zavatra jereny ny fiangonan'Andriamanitra. Aleloia! Ny asan'Andriamanitra. Oh, tena mampalahelo ahy reto rahalahy, mampalahelo ahy ty mpitondra eto aminay ty. Oh, matahotra foana, milamina kely dia matahotra, mandritra ny firy andro. Nisy izany tsy nisy izany foana. Fa i Davida ilay nanana finoana. Aleloia. Tsy niraviravy tanana. Ho hitanao kely eto mantsy izany hoe olona miraviravy tanana. Misy anie olona hitanao finoana matanjaka e. Ary vola e! Mitafy tsara e! Be vola e! Manana zavatra rehetra e! Fa tsy manana finoana rehefa misy fahavalo fa mety amin'ny hery ivelany dia miraviravy am-pinoana. Samy hiatrika olana. Fa Davida na dia olon-tsotra aza. Inona ny asany? Maninona hoe mpiandry ondry? Zany ve mihinana matsiro foana? Hum? Matetika ny zavatra hohanina zany ny zava-manta. Concombre, voatabia, any an-tsany dia indraindray mety manana vorona kely izy atsika. Ohatr'izany. Tsy mba mihinana ampy loatra ohatran'i Saoly. Saoly sakafo be! Fa Davida tany fa olona nanana finoana izy! Aleloia! Za tsy miteny hoe ratsy sakafo fa sao dia hoe i rahalahy teto niteny hoe mba mihinana fihinanan'i Solomona. Iza zao nefa mba mihinana an'izany? Ny lafo ganagana zao tsy tsinona. Ny akoho zao tsy tsinona, lalao antrotro tsy tsinona. Fa Davida, na dia mpiandry omby aza, tonga izy, dia nahery, nanana finoana. Oh, tsofa-belonareo aho, za mpiandry ondry mba asako. Zao an, mibera an, io an, fa inona tam, mitady andrasana kosa, fa homboako eny am-bava zany, asa matsapa velona io an, matiko, iza koa io Goliata mampikorontana, mampiferinaina, mitondra trouble eto anivontsika io, mampiferinaina vatan-dehilahy, mpanompo rehetra, mpanjaka aza matahotra, iza miaika io? Ha! Miaiky miaramilan'Andriamanitra io, ahita io androany. Aleloia! Jereo ny fitenin'ny olona manana finoana, matanjaka finoana. Naninona izy? Nampahery. Haleloia! Naninona hoe? Nampahery. Fa tsy vao mainka izy, he! Eny tokoa dia iny koa tena ireny tsy maintsy nampitahotra azy. Ny sasany moa tena nanabevoka naninona azy mihitsy hoe zoky, inona ilay ianao ity? Miavonavona ny fonao! Izany ilay olona mba tonga mpahery indray lazainy hiavonavona. Izay no tiako aloha rehefa mba misy mampahery tonga dia mahereza. Aleloia! Fa aza hoe miavonavona an'ity olona ity, tiako mba mirehareha. Satria lazain'ny zoky mifandrehareha indray izy raha manampahery azy. Ndana mody! Tsisy ilanao aty! Inona ny ato amin'ny tany? Eh! Raha mba fantatrareo mantsy ny ato anatiko Davida, mirehitra amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, dia mpandresy an'izao fiangonan'Andriamanitra izao, dia hitondra fandresena ho an'ny zanak'Israely. Raha mba fantatrareo mantsy ny henatra ataony dia naheno, naheno fijoroana vavolombelona an'i Davida ny olona. Ndao ho any amin'ny mpanjaka. Iza tovolahy ity hono ihany manana fahatsapana toy izao? Dia naheno an'izany koa Saoly, tsy hoe henatra ianao. Enao mipetraka eo aty tsy mianatra tady rehefa mitia ny akanjo anaovany dia nety amin'ny fankatoavana dia ahoana ary anaovako e pointure ny sol lava indrindra dia vita nefa fohy dia mety ve izany sa tsy mety? Ao anao miara reto palitaoko reto izy ao nomeko an'i Elia mika zany reto palitaoko reto dia ahoana ny paoziny? Ao anaovy Elia naovy ty palitao keliko Tsy mety! Anao le casque moto ngeza be! Tsy mety! Tena io no tsy mety amiko ty ry mpanjaka manaja anao tsy mety fa zao nazatra anay e vavaka, zao nazatra anay e finoana, zao nazatra anay e izay nataon'Andriamanitra tamin'ny tamin'ny Bera sy Liona iny tananay amen koa ty anay ty androany. Aleloia! Zany ny fijery ny olona manana finoana ny herin'Andriamanitra ao aminy. Haleloia! Mba te hampahery anao aho rehefa mihaona amin'ny rahalahy sy rahavavy, aza milaza zavatra manome tahotra fa mitenena fampaherezana. Izay vonona hanao an'izany manao aleloia mafy be. Fa tsy hoe inona ny olana, izao ny olana iraisana, izao ny zavatra misy. Teneniko, ie, loza tokoa aloha vao tratran'io aretina io e! Hein? Dia vao miha miampy ilay izy fa manana finoana, ho sitrana io e! Ho resy io e! Aleloia! Ampianarina nareo mitenena teny positif foana eo amin'ny fiainana. Manisy io e! Alléluia! Hoy ah zao e! Dia iny tokoa no tonga eo. Joba dia io ary efa io i Joba. Tonga taminy koa ilay izy. Tsika nefa zany, zany no mampanahy mety zao ny zavatra izany e! Ie! Kanefa ny finoana négatif ilay iny, ilay hoe mampanahy anahy, mino ianao fa zavatra ratsy mitranga. Fa manana faherezana hatrany. Aleloia! Mampahery. Aza milaza zavatra manome tahotra sy fahaviana ny hafa, fa mijoroa vavolombelona. Maninona hoe joroa vavolombelona? Ahoana no nataon'i Davida? Za teny am-pilalao rahalahy. Mibera, liona, mikitikita ny zanak'ondry. Fa tany miaraka amin'ny herin'Andriamanitra, miaraka amin'ny finoana tao an-tsaiko hoe tsy maintsy maty koa, tsy maintsy resy koa. Vokatra izany, nandresy aho. Haleloia! Dia maheno an'iny io, ah! Tena misy mahery izany! Andao, andao, andao! Dia. Vao mainka ny olona hampahery sy handroso anao rehefa milaza zavatra tsara ianao. Aleloia! Dia hitanao Davida lasa ahoana ny niafarany? Lasa naninona izy? Mahita ve tsika sa tsy mahay? Inona ny niafaran'i Davida lasa inona izy e? Lasa mpanjaka! Nefa jereo ny niantombohany! Ny andro dia vao niakatra kely, dia nijoro vavolombelona, nilaza zavatra izay fanta-pantany, dia niakatra ihany, dia hitan'ny olona izany, misy fahasoavana ity lehilahy ity, tena misy herin'Andriamanitra ity lehilahy ity, misy finoana ao anatiny, mahavita zavatra, hitondra fandresena eto amin'ny Isiraely, dia nanampy ireo mahasoa ataovy. Aleloia! Dia retsiko tsisy nitsoaka intsony. Hein? Ny olona anie vao maheno an'ilay Goliata dia jereo ny Baiboly fa nihemotra, mitsoaka, mandositra, ho voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Fa Davida vao naheno ilay tenin'i Davida misy fampaherezana, teny misy fampanantenana fandresena, tena teny misy fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra, teny mampiery ny fahavalo, tsy manihahira ny fahavalo. Zay le tiako anao aza manihahira aretina. Hey, tena henjana aloha ny voan'io e, tena loza aloha ny voan'io e, tena henjana be zany. Dia tenenao hoe tena henjana be, dia vao may mibotsina be Goliata amin'izany. Fa tena tsinontsinona io e! Haleloia! Mahery io e! Resy io fa mahery Jesosy! Haleloia! Dia nampiasain'i Davida tamin'ny finoana izay kely teo aminy. Hainao izany izay kely eo aminao. Mety misy fanafody kely iny fa tsy tena iny no manasitrana fa le herin'Andriamanitra miaraka aminy. Ho andro raha misy fanafody. Ah, izao. Raha izay kely eo aminao, toy ilay vehivavy tao amin'ny andron'i Elia. Koba kely sy diloilo kely iray tavoara sisa. Fanetsehana am-pinoana, hetsika am-pinoana, tonga nanana ny ambiamby izy. Haleloia! Te hiteny aminao àry ry rahalahy sy anabavy àry, mahereza, tazomy ny finoana, aoka hatanjaka amin'ny finoana ianao, mba mba hahitanao ny herin'Andriamanitra. Josoa, za te hiteny aminao hoe mahereza mba milazà zavatra tsara amin'ny rahalahinao sy rahavavinao. Josoa, Josoa dia naniraka mpisafo tany izy hanakorontana hozy. Misafo tany nareo mirahalahy. Tena ndeha tany ireo. Eh! Tena hita ny zavatra nisy. Dia ny olona mahita hoe ah, ilay fahavalo matanjaka be zao izao. Fa Josoa, fa ireo mpisafo tany, dia tonga izy, dia nampahery ny fiangonana, aza matahotra nareo, mofo hohanintsika ireo, aza matahotra nareo, fa zavatra omen'i Jehovah atolotr'i Jehovah eo anoloantsika ireo. Izany zavatra toy izany no tokony hampaherezinao ny rahalahinao, ny rahavavinao. Mampahery. Dia nahery eo, dia nanomboka nandeha Josoa, nihetsika, dia nandeha nanaraka ny tari-dalan'Andriamanitra. Vokany, nirodana ny mandan'i Jeriko. Haleloia! Te hiteny amintsika ry rahalahy sy anabavy, ny olona e, tsy maintsy misy. Vakio ny tenin'Andriamanitra, Josoa toko 12. Hoy ireo fahavalon'ny Israely tamin'ireo mpisafo tany, Ketraka ny fonay, very hevitra izahay, latsaka aminay ny fatahorana anareo, fa Andriamanitrareo no Andriamanitra, ary amin'ny lanitra sy ambonin'ny tany dia tsy misy tahaka ny Andriamanitrareo. Haleloia! Mba takaro anie ny alalan'ny havesatra izany teny izany e! Ilay fahavalo mihitsy no miteny! Ilay fahavalo mihitsy no miteny hoe ketraka ny fonay! Iza mpaikapaiketraka ny devoly? Henoy tsara izany teny izany, iza mpaikapaiketraka ny devoly? Fa tsy isika ny ketraka mihitsy amin'ny ataon'ilay devoly. Kivy mihitsy amin'ny ataon'ilay devoly. Fa enga anie ny devoly ho ketraka noho ny aminao. Haleloia! Ho ketraka noho ny amin'ny any fiangonanao Iavoloha. Ketraka mihitsy ilay devoly. Tsy hitany intsony izay atao. Izay mino an'izany manao amen mafy be. Diso paika anie sa menatra Satana raha ny hanaovanao ny tanjony. Haleloia! Fa teneno tsy lavo izany izay e. Teneno am-pinoana mihitsy tsy lavo izany izay e. Devoly! Resy izy! Tenenina, ataontsika mihitsy izay hampaketraka azy! Tantara ireto fahavalon'i Israely, ketraka izahay, kivy mihitsy izahay. Tsapanay fa tena aminareo Jehovah Andriamanitra. Latsaka ao anaty.